Indray andro hoy Andriamanitra tamin'i Jona. Mitsangàna, mankanesa any Niniva, ilay tanàna lehibe, ary ambarao aminy fa hisy loza hanjo azy noho ny faharatsian'ny fon'ny mponina ao. Natahotra i Jona. Niniva? Ratsy io tanàna lehibe io. Tsy hisy haino ahy any. Aleoko avela amin'ny faharantsiana izy ireo ary andeha handositra lavitra aho tsy ho hitan'Andriamanitra. Koa niainga tamin'ny sambo iray izy dia sambo lehibe izay handeha any an-tany lavitra. Te handeha lavitra an'Andriamanitra izy. Ato amin'ity sambo ity aho dia tsy hisy hahita. Na Andriamanitra aza tsy hanana hevitra ny hahita ato. Afaka matory am-piadanana aho. Vetivety dia nisy tafio-drivotra mahery teo amin'ny ranomasina ary nandrahona ny hampivadika ny sambo ny onja mahery. Natahotra ireo tantsambo. Saingy tsy misy afaka ny mampitony ny onja mahery. Nihorohoro ary ny rehetra. Tsy fantatr'i Jonah ny loza dia nanohy natory tsara teo amin'ny fanambanin'ny sambo izy. Mifohaza! Angataho ny Andriamanitrao hanampy antsika, angamba hohenoiny isika. Nitsangana haingana i Jonah fa nisy onja lehibe namely ny sambo, ka sainga vaky ny vatan'ny sambo. Noho ny amiko no mahatonga izao, satria nandositra lavitra an'i Jehovah aho. Atsipazo ao anaty rano aho dia ho avotro ianareo. Niady tamin-kerim-po nanohatra ny onja ireo tantsambo, ka nivoy tamin'ny heriny rehetra mba ho tonga eny amorontsiraka. Tsy maintsy nanipy an'i Jona any an-dranomasina ireo tantsambo. Tonga dia nitony ny ranomasina. Ao anaty rano Jona. Vonjeo aho Andriamanitro ô! Ianao ihany no mahavonjy ahy. Tsy nisy namaly an'i Jona anefa. Fa nisy aza-drano lehibe niseho teo anatrehany teny ambonin'ny onja. Dia nandroso ny trondro nanokatra ny vavany lehibe ka nitelina an'i Jona. Ho lasa ao anatin'ny kibon'ity trozona lehibe ity aho sady tsy hisy hahita ahy. Very aho hoy Jona. Hivavaka mafy amin'ny Tompo ve aho? Nandositra azy aho nefa enga anie hahatsiaro ahy izy. Noho izany nandritry ny 3 andro Jonah dia nivavaka tamin'Andriamanitra tamin'ny teny mahafinaritra sady avy tao am-pony. Andriamanitra ô, mifona aminao aho. Nihaino an'i Jonah Andriamanitra, ka nasainy namoaka azy avy tao anaty kibo ny trondro. Hoy izy tamin'ny trondro, Avoay Jonah! Misy hafatra holazaiko amin'ny mponin'i Niniva hampitondrako an'i Jonah. Avy hatrany dia nankatò an'Andriamanitra ilay hazandrano lehibe ka nipetraka teo amin'ny tany maina i Jonah. Afaka aho, misaotra Andriamanitra. Tsy ela dia niainga Jonah hanao ny sitrapon'ny Tompo ary nankany Niniva. Niteny tamin'ny feo mahery hoe, Ho rava ny tanànanareo, ny anaran'ny Tompo izay tompoiko no milaza izany. Nihevitra i Jonah fa tsy hihaino azy ny olon-dratsy tao Niniva ka handatsa azy amin'ny fihomehezana. Fa gaga izy. Marina izay nolazainy. Tsy nety ny nataonay. Ratsy fanahy izahay, hoy ireo mponina. Gaga be Jonah. Mangataka famelan-keloka amin'Andriamanitra ny mponina. Ny mpanjakan'i Niniva mihitsy no nibebaka tamin'ny ratsy nataony, ary niaraka tamin'ny rameva sy ny voromahery ary ny biby rehetra. Namela ny helok'izy ireo ny Tompo. Mamela ny heloky ny olona rehetra Izy satria lehibe ny famindram-pony. Samy faly ny rehetra. Maivamaivana ny mponina, mihira sy mandihy izy afa-tsy Jonah ihany. Tsy azony hoe nahoana Andriamanitra no namela ny heloky ny vahiny tany Niniva. Moa tsy ny fangatahan'ny Tompo mihitsy no nahatongavany hanambara fa ho rava ny tanàna sy ny ratsy fanahy? Ary hoy Andriamanitra taminy, Nahoana no tezitra ianao? Tsy afa-po Jonah. Nandao ny tanàna izy. Nanao trano kely ho azy izy. Nitsiky taminy Andriamanitra. Ambonin'ny trano bongo dia nisy hazo tsara tarehy naniry hialokalofany amin'ny masoandro mamay. Niala kely tamin'ny hatezerany Jonah. Nitodika tany amin'ny lanitra izy ary niandrandra ny hazo. Endrey ny hatsaran'ny hazoko. Ny hariva dia resy tory teo ambanin'ireo rantsankazo tsara tarehy izy. Nitsambikina nitsangana i Jonah nony maraina ny andro ary nivoaka avy tao an-tranony mba hiarahaba ny hazony. Gaga anefa izy fa lasa avokoa ireo ravina maitso tsara tarehy tamin'ny hazony. Maty ny hazoko tsara tarehy. Izao koa ho faty toa azy amin'ity masoandro mirehatra ity izany. Nihaino an'i Jonah anefa Andriamanitra. Tsy ho faty ny hazonao fa misy zavatra tiako ho tsapanao. Malahelo ny azonao ianao, ary inona no hataonao amin'ireo olona 200 ao Niniva? Tsy tokony hiantra azy ireo va aho? Takatr'i Jonah ny zavatra tian'ny Tompo holazaina taminy, ary nilaza naka-po izy fa Andriamanitra dia tian'ny olona rehetra eto an-tany, ka dia nitsiky taminy Jonah Andriamanitra.